Mangataka ni fameta pialan ni flua ni senita ni candida Jean-Louis Robinson. Izaimbula aris rani vuka pifitiarana vuzumbaik na vuka ni senita atam ni tiarivaiti. Mbula ilai netotandaza na nova nafana dedina ni general Kami Vital. Mbro fiara timopul stenzats fanta pevin. Zai nu antum tiafan miundra na nivelan. Fituana ni fiara, mabkekakian pun netotan nariv, ndayandu melun ni feti. În vilani, în Spania, era miliarda euro, vacni loto guavana indind. Miaraba, atika rehetra tonga soa ato anatin'ny Viva Evenement manasanao anaraka ny fampalalam-baovaontsika hatramin'ny farany mialohan'ny idirantsika amin'ny antsipitrehan'ireo vaovao voatonona tao anatin'ny lohateny dia tahaka izao ary ny vokam-pifidianana farany birao fandatsam-bato misa 8/5/2018 amin'ireo iray sy roa alina no nahazoana vokatra efa voamarina navoaka ny sionita androany tamin'ny 9:20 ariva teo. Atak zao ny salambato azo ny reo kandidat tsirairay ny kandidat era jonarmampianina no mbola mitarika amin'ny salanisa 2/57/100 raha toka 7/53/70 ny an'ny Jean-Louis Robinson vokatra izay mariana atrany fa vonjy maika ihany. Iza no andresy, iza no filoham-pirenena voalohany ho an'ny Republika fahefatra. Ireo no fanontaniana amin'ny sainam-panara-baovao 3 andro ao teorian'ny androm-pifidianana. Ny olom-pirenena izay mitsipaka ny fangatahan'ny kandidat Robinson ampiatina ny famoahan'ny sionita ny vokatra amin'ny ampahany. Mamboaka fetranena eo amin'ny sarin'Anjara Randriantsoa. 3 andro aty aorian'ny androm-pifidianana, vaovao mitazona ny sainam-panara-baovao sy ny olom-pirenena rehetra ny fivoaran'ny vokam-pifidianana. Iza no andresy? Era jaonarmampianina sa Jean-Louis Robinson? Ny vokatra feno avy amin'ny senita no andrasany maro amin'izy ireo na eo aza ny vokatra avoaka ny an-dany sy ny ankilany. Fantatra tsara fa mbola mikoty an'le vokam-pifidianana le radio zao sy ny tele amin'izao. Fahitako azy ary raha jaonarmampianina aloha zao no ambony vato araky ny vaovao miseho lisiny fa ny gazety vao izao vao mividy avavitea zany hoe afaka mamaky sara zay ao anatiny lisiny. Liza aloha zaho mbola tsisy afaka tenenina hoe ianina tsy maintsy mandresina zao satria na le jerena am'le vokam-pifidianana le famoahany senita anazy a sarotra be ny teny hoe izany tokony tonga dia aresy. Notakin'ny kandida Jean-Louis Robinson androany ny ampitsaharana ny fanisam-bato ataon'ny senita sy ny rosoana amin'ny fanamarinana ny vata fandatsaham-bato izay ambaran'izy ireo fa betsaka efa nofenoana vato ny alohan'ny androny 20 Desambra. Ho an'ny olom-pirenena tsotra tsy ilainy zany. Ny fanafainganan'ny senita ny famoahana ny vokam-pifidianana ny tena maiky. Tsy tokony azanyna satria efa ny sahiranana to anatin'ny fotoana maro ary le vahoaka efa nanaiky a ny anaovana le fifidianana ka tokony hotoizina zany ary hoekena zay vokatra eo anyeritreritra manoka zay tompoko aza any kosa aloha tsy mety ny tokony izy toizana ihany ny fanisam-bato ka ny tena izy aloha tokony hoe ano izy de hoe hita zany ny vokam-pifidianana eraky ny Madagasikara de eo zany mamoaka ny senita de av eo ny ss manapaka ny heviny farany satria zay ny lalàna misy lalàna ake to Madagasikara e. Vokam-pifidianana farany mandra-piandry zany tsy vitsy amin'ny olom-pirenena tsotra no miantso fitoniana indrindra amin'izao akatoky ny fetin'ny noely izao. Strategia fanomanana ny sain'ny mpanohana azy fanotelon'ny androany no nanambarany kandidat Jean-Louis Robinson ny fandresena sy ny fisiny fanodikodinam-bato tamin'ny fiodinana faharoa fiampangana ampahabe maso izay tsy voaporofin'ity kandidat ity hatramin'ny farany. Mamboaka fetrany anatrany. Robinson Jean-Louis no tsonin'ny ekipany fampelezan-keviny sy ny lohandohan'ny ankolahy firavalomanana no ity nyaona tamin'ny mpanao gazety tamina trano fandraisam-bahiny rakotra ny ampahany vitsy ampomba azy. No mafisiny teto ny filazany ny fandreseny nambarany teto koa ny fisiana alabato no hitrikitria no tompony andraikitra amin'izany ny senita sy ny ministera ny atitany ary ny anao anjerym-panjakana. Tena tsy mety zany fa ty BDP zavatra irregularité tamininy
ka io regularité io na izy izy na iza dia itory izahay a ary ho lasa penaly izy io zavatra io a aiza ny prof tsy nahavaly ny kandidat dokotera sy ny ekipany rehefa noadiadinyny mpanao gazety fitantsana anara-tanàna miampy filazana tranga fotsiny no miverimberina tamin'ny fanazavana nentiny any amin'ny foibe fibaikonan'ny fampelezan-keviny no nambarany fa misy profo izay tsy sahany nasio ny mpanao gazety akoho mbola tsy interesa re mila signature anakitely de kalize na misy carte directeur zay no mbola tsy arizay refa zay de efa milaza aminareo afa bdp a prevezianganadaranao tsy misy araka izany ny profo mivaingana nentiny kandidat Jean-Louis Robinson sy ny ekipany nanohanany izao fiampangana paibe maso izao ho an'ny mpandinika fanomanana sahady ny sain'ny mpanaradi azy ny amin'izay vokatra ivoakeo no nataon'ity kandidat mpisolo toerana andravalomanana ity izay nitaky ihany koa ny ampitsaharana ny famoahana isenity ny vokatra amin'ny ampahany ary ny anamarinan'izy ireo ny vata fandrotsaham-bato eo amin'ny pejin'ny politika izay any sy etsy amin'ny foibe mapage mitohy ny fandraisana ny fitanana antsoratra izay lazain'izy ireo fa profo tokana lazain'ny kandida raha iresaka vokatra izy ireo fanadidiana atao amin'ny foibe toerany mapage ampilaminana no nandraisan'izy ireo ny hevitry ny kandida mpifaninana ny atoandro teo ity ny kandida lahy ny solombavim-bahoaka tany arivony mamo lany amin'ny ampaham-bato betsaka ary androany no nitondran'ny profo teto amin'ny foibe fa tena nandray position mihitsy zany hoe mila olom-baovao a de za koa moa efa manao hoe œuvre betsaka anatin'ny arivo mamo a de tsy sarotra loatra ho anazy zany le nandresy an'le kandida efa teo a sady navita zavatra betsaka de tena tian'ny olona zany tsy atahoranao mety fitsimbadian'ny vokatra any amin'ny vokatra ofisy any tsy matahotra satria efa betsaka ny olona manaramaso a betsaka ny manaramaso a zakeo efa nanana ny pv sy ny vokatra rehetra mitoy ny asa fanangonana ny vokatra amin'ny alalana ny fitanana antsoratra ato dia ny fitanana antsoratra ihany no porofo fa tsy misy kajikajy hafa kory mazava ny tablao izay efa lasa lokeliny ny an'ny senita zanytsika dia tena le pv mihitsy zany a ny helikoptera efa lasa daholo ny roplanny efa lasa daholo zany nanangona an'ireo vokatra ka ny fomba fijery azy zany dia hoe averina adika daholo mihitsy zany ny pv ato mba azahoana ny vokatra marina satria ny pv zany a dia nanaova ny delegeny reo antoko afa sony zany hoe tena iny zany ny zavanisy tany tsy natao anipahana ny vokatra avoakan'ny senita ny vokatra mivoaka veto raha ny fahitan'ny ekipany mapara azy ny zavanisy tamin'ny taona roso roa arivo no tadiavin'ny ankilany averina mahatonga izy mikoropaka raha hitantsika zao erajanary mampianana tsy mikoropaka mihitsy izy satria fantany ny zavamisy ato ary amina pv zany miasa anato fa matoa izy mikoropaka mangataka fanafoanana mihitsy ary andeha izy zany hoe mety resaka ohatrany tamin'ny 2002 fotsiny hoe valo amby efapolo isanjato ny tena vato tamin'ireny a fa natao totandroka fotsiny hoe roa amby dimapolo ka efa fantatry ny olona ange zany a fa raha ohatra izy manana pv dia azo ampitoviana ange tsisy olana zany fa ataoko fa mety tsy amin'izany le satria nylalàna koa nge mametraka ny hoe aokatsika hiandro ny vokatra avany amin'ny ces a marina fa zay aloha zao hatramin'izao eto mahita hatrany amin'ny 7 amby 15 isanjato mahery nefa tsy laza zay hoe zay no mandresy fa tsy maintsy mametraka foana ny hoe raha misy fitoriana aoka andeha any amin'ny ces zany ny fitoriana na ny eto amin'ny mapara na ny eny amin'ny senita mitarika ny kandida laharana fahatelo araka izany hitao milamitsainy reto ekipy reto mitokosa ny asa fanangonana ny vokatra avy amin'ny birao fandatsaham-bato sirairay fa mifanohitra amin'ny voalaza ny kandida Jean-Louis Robinson ny nambara ny mpanaramaso vahiny ny lehiben'izy ireo izay ny fandimby no raisy ny filoha Andrajoel ny sabotsy teo ny alohany nanararotan'izy ireo nanao tatitra teo anolohan'ny mpanao gazety momba ny fizotra ny fifitianana
resabe nandritry ny farany herinandro entsy ny momba ilay fandrarana ny jeneraly Camille Vital ivoaka ny tanin'ny repoblikan'ny Madagasikara raharaham-pitsarana izay nivadika ho resaka politika inona marina no antoniny fandrarana iny nanao fanadidiana momba izay mamboaka fetrany aina eo amin'ny sarininjara randrentso Ny momba ireo fiara tsy mataho-dalana 15700 mampiaya no kasain'ny ekipa niaraka isika ampidirina teto nandritra ny fampelezan-kevitra ny fiodinana voalohany no niatombohan'ny fanadiadiana nosokafan'ny sampandrara miady amin'ny famotsim-bola mahakasika ny jeneraly Camille Vital. Ny mahakasika an'ilay fiarakodia 15700 aloha dia tsara ny manazava fa nahazahoanay déclaration de soupçon ireo a izay efa fantatrareo mpanao gazety moa ny hoe miainga amin'iny ihany no hiasany ny samyfinina ka anokafany fanadiadiana zany hoe adika amin'ny teny gasy hoe fanambarana zavatra mampiaya rehefa azonay ny fanambarana zavatra mampiaya mahakasika nyo fiarakodia 15700 dia nisokafana ny fanadiadiana toy ny fanadiadiana io izay mivelatra misehatra iraisam-pirenena mihitsy raha ny fanazavana azo no nivoahan'ilay fandrarana ny jeneraly Camille Vital la ivoaka ny tanin'ny repoblikan'i Madagasikara fandrarana izay ny samyfinina ny namoaka azy no ity sampandrara ity miandraikitra io fanadiadiana io ny sampandrara miady amin'ny famotsim-bola eto faravohitra no nanokatra fanadiadiana mahakasika ny saika hampidirana fiara tsy mataho-dalana anjatony nataon'ny jeneraly Camille Vital sy ny ekipany iaraka isika io fanadiadiana io no hataon'ny samyfinina ary antony nivoahany ilay antsoina hoe interdiction de sortie du territoire navoaka ho an'ny jeneraly Albert Camille Vital amin'izao ry tenenantsika izao dia ao anatin'ny fivoriana tanteraka ny ekipa ety faravohitra atao amin'ny samyfinina fivoriana izay andinihana ary tafiditra ao anatin'izay fanadiadiana izay ny lalàna mifeny fanenjehana ny famotsim-bola no nampiarina tamin'ity raharaha ity raha ny fanazavana azo raharaham-pitsarana izay tsy misy idiran'ny resaka politika mihitsy hoy ny loharanom-baovao akaiky azy efa noentina teo fa ny samyfinina no manao ny fanadiadiana teboka maromaro no iantefan'io fanadiadiana io teboka izay mbola manjavozavo fanampanazavana teboka maromaro no manjavozavo momba ireo fiara tsy mataho-dalana izay an'ny jeneraly Camille Vital ny voalohany inona marina ny tena marika ireo fiara ireo ny antota taratasy ofisialy dia milaza fa storma sy nisanina ny marika ireo fiara fanadiadiana izay efa nataon'ny samyfinina nefa dia nampiseho fa ionday ny tena mariky reto fiara reto otrinona tokoa ny vidin'ny fiara iray ny kandida jeneraly dia milaza fa fanomezana ireo fiara ireo avy amin'ny olona tsara sitrapo ny antota taratasy ofisialy dia milaza fa novidina ny fiara noho izay tsy fanomezana mihitsy orinasa iza noho ny vidy ireo fiara ireo io dia tsy mazava misy nandosangy tsy hita marika mihitsy hoe aiza mari ny orinasa ny vidio tsy mbola vita ny fanadiadiana ireo fiara misa 15700 voalaza fa tokony ho nampiasai ny jeneraly Camille Vital nandritra ny fampilezan-keviny ny samyfinina dia mbola mano izay fanadiadiana atao izay ao ariany ireto dokam-barotra ireto kosa no hitondrana aminao indray ny mety ho toetry ny andro mandritra ny fety rososina ny fetin'ny noely sy ny faran'ny taona io ihany koa ny fiakaran'ny vidikena eny an-tsena ary ireo vaovao iraisam-pirenena rehefa avy eo indray ary oloa misy brike mora bretina ve yes mirehitra maharitra tsara yes mba mafy sy mateza nefa yes nefa tsy mora lany koa yes ary mba amin'ny vidiny mirary yes marina izany ny brike yes dia manana ny kalitao rehetra ilaina amin'ny fotoana rehetra yes yes tu feu tu flamme Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas.
toujours meilleur. Tapany faharo amin'ny Viva Evenement roa andro mialohan'ny fetin'ny Noely manerana ny tananan'Antananarivo ny fitohanan'ny fiara fitohanana lavareny ary maritra ora maromaro mihitsy ny fitobaky ny varotra eny amin'ny arabe no antony soroina noho izay ny ankamaroan'ny mponina fanadiadiana amin'ny sarin'ny Yves Chanel. Roa herinandro teo izahay lasa ivo ny fitohanan'ny fifamoivozana tahaka izao Analakely. Tery ny lalana zara raha misy andehanan'ny fiara. Tsy manahirana ireo mpivarotra intsony ny fakan'izy ireo toerana ato anatin'ny arabe. Mandany ora iray mihitsy vo tafavoaka eto Analakely ny fiara. Irana mihitsy satria le andro feo zany no commence le fete de Noël de sahirana mihitsy fa adiny ray aho zao ny tao anaty tômôbily. Mandany lasantsy aloha le izy satria ianao tsy afaka ny amondo motera foana fa manjary mamono demarera koa le izy. Mandany solika singy tsy manakana ny fiarakaretsaka hiditra eto Analakely nefa izany. Atia ny betsaka mpandeha kokoa saingy voatery tsy maintsy mitombo avo roa enina ny saran-dalana. Manafitra olona ka tsy maintsy mahakatiako. Ny olona ne makatia daholo ny ankabeazany. Toatrany hoana zany ny frais amin'izany ka? Fa adio. Raha 25 taloha dia 50 vao makatia. Ny akazitrao zao efa atsasaka dia ny avetsy maketoka. Ho an'ny maro anefa dia tongotra mihitsy no vahaolana mahomby indrindra tsy mandany vola ary tsy mandany fotoana ihany koa. Dia tongotra satria elabe raha mandeha taxi na mandeha bus elabe dia mandeha tongotra. Izaho zao ho any Andravoahangy dia mandeha tongotra. Nanomboka taiza zao ianao nefa nandeha? Nomboka tany Antsaralalàna. Dia tena eo anatadindray ao anaty amboteazy foana dia aleo mi hoe mandeha tongotra. Tena trop loatra ilay izy. Tsisy aza letsony fa lasa tsena daholo lalana. Efa nandeha tongotra mihitsy ny ara ny roa amin'ny maraina. Hatraiza zao ianao nefa nandeha tongotra dia andeha hoe? Hatrany ambanidina andeha nakaty. Fitohanan'ny fiara volana desambra tahaka izao izay mbola tsy ahitana vahaolana mahomby na dia efa mpitranga isataona azy. Tsy ahivona fa nilaza ny ampihenan'ny fitohanan'ny fiara ny PDS lefitry ny tanàna raha vao nandray io toerana io hatreto tsy mbola nisy vokan'izany. Tsy mbola ho tapitra androany akory izay fitohanan'ny fiara izay rahampitso mbola ahiny maro mafimafy kokoa ny fitohanan'ny fiara manodidina ny Antananarivo indrindra fa eto amin'ny renivohitra. Fa tsy hisy ny orana mandritra ny fetin'ny Noely miena kely ihany koa ny maripana toetrandro roa araka izany no mandrafitra ny eto Madagasikara ary dia ho toetrandro roa samihafa etsy an-danina no iainana ho an'ny vaninandro ny Noely sy ny farany taona ary misy rakoto be sy nijara Randriantsoa. Lanitra madio tahaka izao na dia manjomona aza amin'ny maraina no ho tazana ho an'ny 24 sy 25 desambra izao. Tsisy araka izay ny oram-pahavaratra. Raha ny hafanana kosa, iena hatrany amin'ny 70 degre ny ambany indrindra sy 70 degre ny ambony indrindra. Ny tapany atsinanana sy afovoan'ny atsinanana nosy no isy izay. Ny antony. Misy raha andeha andrahona kely madinika reto mandeha miakatra dia mahazo an'ity ilana atsinanana nosy ity dia miverina miditra makany. Iny izany manome ilay antsointsika hoe alize izay mandrafitra ny toetry ny andro amin'iny faritra ilany antsinanana nosy iny. Ny faritra sisa moa izany dia iny teneniko teo iny ny ohatrany hoe fahavaratra no andrafitra ny toetry ny andro no fisiany reto rahona fotsy be ato amin'ireo toerana ireo. Raha io tomban'ny mpamantatra ny toetrandro io dia ho tsara ny andro ny alin'ny 24 desambra anaovana ny sasakalina ary ny ampitso ihany koa. Ny andro ratsy aza analavitra ny Madagasikara ny rivo-doza Iamara sy Brisy rahateo efa levona. Atreto aloha dia mbola tsisy fa ato anatin'ity faritra mafana be ity, ity misy rahona be ity no ahina mety isy andro ratsy kely fa raha mahasotra moa raha ohatra isy izany. Ny farany taona no tombanana ny fiavian'ny oram-baratra ary andrasana irotsaka andro roa na telo mialoha mihitsy io ny fanazavana. Ny maripana ihany koa dia hiakatra eo anelanelan'ny 70 ny ambany indrindra ary 30 degre ny ambony indrindra.
Ni papa are masna François, ul ni tona telombe fulsi juariv, ni tapak ni vulana teo, nu ni saftiana ni gazet buki americana tem izai. Awa ni panarabovau, zavadebe, ni fanara ni psi acam ni fifandresen, ani mumba ni rai masn, artui ni fanuvan, enten, anatan ni fiangunana katolik izanti. Mbula armisara kutpes, nzara randrianso atanti. Ni safidy ny tsy dia nao resa be momba ny navoafidy an'i Papa François olon'ny taona 1948 ny fiangonana katolika. Fietsika tao mifandraika amin'ny toetsainy sy ny fomba fiainany. Izay fahatsorany izay no isany ny safidianana azy hoy ny fanazavan'ny gazety Book Time. Ho an'ny mpandinika eo anivon'ny fiangonana katolika, zava-dehibe ny fanarahan'ny mpanao gazety ny momba ny ray masina vokatry ny fanovana nentiny. Raha toka ny ray aman-dreny izay mitarika izany fiangonana izany a, hita fa manaitra ny fitaovan-tserasera dia zava-dehibe loatra izay zavatra izay. Saingy misy zava-dehibe lalina noho izany, ka noho izany a, tsy dia hisy fanambarana lehibe angamba ataon'ny fiangonana fa omena lanja kosa izay avoaka ny mpitazana na ny fitaovan-tserasera avy aty ivelany. Ny iray masina izay mampiseho ny fahatsorana ary fanakakaizana ny mpino nisy akony betsaka teo amin'ny mpino sy ny olona hafa ivelan'ny fiainoana katolika izay hoy hatrany ny fanazavan'ny gazety boky Time. Inona kosa no mety ho fiantraikan'ny safidy ho an'ny fiangonana? Manamafy izany a izao fisafidianana an'ny Papa François izao a fa miatotosa hatrany ny fiovana lehibe izay nivozy ny Konsily Vatikanina faharoa ato amin'ny fiangonana. Anisan'izany ohatra ny filazana fa ity fiangonana ity, fiangonana katolika, dia miara-mizotra amin'izao tontolo izao. Ny Papa Ray Masina François izay vao sivy volana monja no eo amin'ny lohan'ny fiangonana katolika. Iverenantsika ny vaovao manodidina ny fety efa mandeha ny tsena ny akosin'ny vorona eny an-tsena saingy lafo dia lafo manomboka amin'ny 8 ariary ka hatramin'ny 4 ny vidin'ny iray roa andro mialohan'ny fety. Teny an-tsena nijery ny tsena ny akoho mamborona ny mpanao gazetinay Anna Mirella sy Nzara Randriantso. Tsena ny isotry miaraka amin'ireo akosy vorona, kotaba tanteraka, inona no ovidiana, inona ny oloka? Ity renim-pianakaviana ity nipetraka hatramin'ny andohany ity volana ity ny loka ho an'ny krismasy. Atao loka amin'ny labi karaha 40,000. Afangaro amin'iny isa tonga dia izay fotsiny dia efa mety. Afangaro amin'ny enaka. Hena. Henakisoa. Gana sa vorontsiloza? Inona ny tsara? Ny ankamaroany vorontsiloza no tian'ny olona. Tena marina vorontsiloza izany maivany fa le gisa sy le gana mazevatra raha ny jerena fahasalaman'olona. Manamafy izany ity mpivarotra ity, hatramin'ny maraina ny andro vorontsiloza 4 ny lafony, tsy ho an'ny rehetra nefa ny vidiny lafo dia lafo 500 ariary ka hatramin'ny 4 ariary. Vorontsiloza izao no tena mandeha amin'izao. Reny loha be pity izany satria izy matratra 13 kilo, 12 kilo. Miakatra be le izy izany hatrany ambanivohitra dia le izy koa izany lehibe dehibe ny sakafo laniny. Dia izao zao misy efa matratra any amin'ny 200,000. Matratra 7 kilo, 6 kilo. Ny alafon'ny sakafo nomeny ireto vorona ireto no lazain'ny mpivarotra ho antony mahalafo ny vidiny raha hoarina tamin'ny taona lasa. Fa tao anatin'ny herinandro maromaro izao niakatra 200 ka hatramin'ny 100 ariary ny akan'ny mpanjara ny kilaon'ny enomby eny amin'ireo mpamongady. Fiakarana izay nomarin'ireo mpivarotra fa tsy misy fandraisany amin'ny fahatongavan'ny fety, inona ary no antony mampiakatra ny vidikeny? Nanao ny fanadidiana momba izay marina tondravo eo amin'ny sarin'ny Yves Chanel. Tao anatin'ny tapabolana fotoana niakaran'ny vidiny ena eny amin'ireo mpamongady, tsy ny komandiana tahaka ny mazarintsony fotsiny ity mpivarikena eto Andravangity fa milahatra eny amin'ny abattoir manomboka amin'ny roa ora maraina mihitsy. Tsy mahaze mahafa-po anao fa ze eo zany dia tsy maintsy ifalianao ze indraindray raha ohatra hoe vala 5 zao na vala 10 dia anankiray amin'izay misy amin'izao, anankiray anankiroa misy farafabetsaka.
Eu abțin omb în mi abătoarioră că ezan nu să ni antun m-am sunce ni vid ni umbi. Inna nefa ni antun ma viți ni umptunghet un renvoit. Fantanini zeți voval ni jet fan zară retuna de fan veș ni santona za nu lina tax sau. Se luți mă fată ce inna ni antun le car în lis fa refa nu rănă te ci și ena mință că te ne faptate abana el. Sine lumbiană, ai tam pe carni za măcecea e fazatoare așta că ezan în cum vid în ienăxu, Sfânta cire farșet mazava i-a încune într-un pe care nu. La vniz rămarndrano ne fan fila zana fan fet nu ombat ksoftanga ni vid kena i zau. Tis. Te reliza me repa miaka ce repa paparaj. Repa tipa paraj a miam bumit în obzaj. Fidan, ce mi dina ca. Repa patan fetis. Ava con fetis mbola miaka ta pe akota. Mbola miaka ta nu soza ti kristis li slan nem fet. Acetul, fanzat si enna rivariar ni clau am nienumbi, ar valo rivariar cu san clau nienaxu, niaca ce n-a răcuri o vidgene roian cun sosisi. Iza încă nu m-am adcat să cam nireu vavau, ires în Pirenein, ani Sudan, atim, ambula ma fana cean ni fi fanduna ne omni guvernementa si ro panui, ce zai ma casice ca ni Eric Marshall, aflu lefcea teualu, în alana te omni tuera în tam ni vulena zulai lasa teu, în aca ni bentuire în vuice ni fanzacana uniti ja Israel, isa ni ro tuera na strategic, în un fisi ni tuera na ficean jana sultan, misa en, na numca ni alaka misteu, ni tanana ni boj, ronzat kilometra cea ni varaci juba injai, anun na lain izreo fakana ankerin zay fa manomboka mampijaly ny ponina fanadidiana eo amin'ny sarin'i France 24 Niaratsetra ny fahasalaman'izazy ity rehefa nitsoka tsy nahazo ny fitsaboana sahazazy tany amin'ny tanàna ny Bôrja ho an'ireo mpitsabo mety efa nivadika mena ny jity ny aretina nahazo azy tahaky ny jazy iny efampolo ny isan'ireo naratra tany Bôrja ary noentina tamin'ny angidimbinin'ny firenena mikambana niazo an'i Joda renivohitry ny Soudan atsimo Akoatra ny aretina tsotra, tsy vitsy tamin'izy ireo ny naratra no mitifitra. Tena sarotra le izy saingy tsy maintsy natao. Ato anatin'ny efatra amby roapolo ora manaraka dia ny fiarovana ny olona efa noraisin'ny firenena mikambana an-tanana no hoamafisinay. Nanomboka nialaka misy teo, efa nytanan'ireo mpanohitra miaraka amin'ny filoha lefitra teo alohany tanànany Bôrja. Miezaky ny mitsoko itanàna io ny mponina, saingy azo lazaina ho tapitalaka le ihanina. Efa nytanan'ireo mpanohitra ihany koa mantsy ny tanànany Bento nialady lasa teo. Bento, isan'ireo toerana stratejika ny Soudan Antsimo noho ireo toerana fitrandrahana solitany ao aminy. 5,200 civilians. Îndată de meriv nici unde ulan supunea n-a tân bentu, efa sa anai am zoftun zou. Kil ram tam nirofilan na ireo nu intmana na sangi, ati am prav raftana na anai mitzan, am nifiru vana sa nifkara karana n-ru civil. Manenim nisi nia de chan, tu nisi nitona rekem si ful si sivnzat seriv, iza efa na fete sa nula anarif un tawanat nivula na vits vits monza n firininam kiamban, iza manjap Nena na misa dimeriv si teilual au amin'ny toerana misy azy ireo an Soudan Antsimo amin'izao fotoana. Vavao afakely no amaranantsika izao fampalalam-baovao izao ho fitiny amin'ity androany ity. Tany Espagne vehivavy iray no lasa mpanefoefo taorian'ny fisariana ny lalao Loterie de Noël omaly. Loterie izay afakely maneran-tany noho ny tontona izay mahatratra 3 miliara euro. Ho antsika mazoto amin'ny kajikajy fantaro ary fa iraika amin'ny 80 sy 3 ariary ny euro iray eto amintsika amin'izao fotoana izao. Dia izay ihany koa no manakatona tanteraka ny fampalalam-baovaontsika tamin'ity hariva ity ankasitrany ianao nanaraka izay hatramin'ny farany sy amin'ny valora sy fahefa ny fampalalam-baovao fiteny frantsay hoentin'ny Natalie Ramanambe veloma tompoko.